Dia ankafaliana indray no iarahabana anao ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro hatrany amin'ity takarivan'ny faha-13n'ny volana febroary 2020 ity. Somary ho mandomando manerana ny nosy ho an'ny rahampitso izay fetin'ny mpifankatia, satria dia izato tangovan-drahona tahantsika amin'ny sary zanabolana ato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy no handrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Ity moa izany ilay tangovan-drahona sisa navelan'ny Francisco avy aty atsinanana aty. Raha ho an'ny aty andrefana kosa dia ho hamafisin'izay tangovan-drahona izay ny tso-drivotry ny talio avy aty avaratra andrefan'ny nosy iny, izany hoe hitoetra amin'ny ankapobeny ny oram-baratra amin'iny avaratra andrefan'ny nosy iny raha toa ka hanorana tanteraka izany amin'iny morontsiraka atsinanan'ny nosy rehetrarehetra iny. Aty atsimo sisa no maina raha ho an'ny 3 andro ho avy. Hojerentsika amin'ny antsipiriany ary izay toetr'andro any 3 andro ho avy izay. Ho an'ny rahampitso zoma aloha ny maraina izany dia ahitana rotsak'orana avokoa ny faritra ny Analanjirofo, ny faritra Atsinanana, amin'iny Vatovavy Fitovinany sy ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Atsinanana iny. Ho betsaka kokoa moa izay rotsak'orana izay aty amin'iny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsinanana iny. Raha aty amin'ny faritra andrefana kosa dia ny ilany andrefan'i Bongolava mahazo ny faritra Menabe sy ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Andrefana iny no ahitana orana tandrifin-drahona. Ny aty ampovoan-tany kosa dia anjombona amin'ny ankapobeny ny maraina izay mety arahana orana manify miatoato na erika miatoato ho an'izay afovoan-tany izay. Amin'iny avaratra iny izany sy ny faritra avaratra andrefana iny dia somary maina ny andro sy aty amin'ny faritra atsimo ny nosy iny. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany dia mitoetra izany ny orana izay mety aran-kotroka izy aty amin'iny faritra atsinanana manontolo iny, indrindra moa fa ato amin'ito faritra Vatovavy Fitovinany izay ho betsaka kokoa ny rotsak'orana vokatr'ilay tangovan-drahona hitantsika tato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy teo. Mbola mitoetra hatrany izay orana izay aty amin'ny faritra afovoan-tany manontolo, ny avaratra manontolo, ny andrefana manontolo, afa-tsy amin'ny tapany atsimon'ny faritra atsimo andrefana sisa no maina, dia ny faritra Androy, Anosy ary amin'ny faritra ampovoan'ny faritra Ihorombe iny. Raha ny vinavina mikasika ny maripana ho an'izay zoma izay indray dia somary hilatsaka izany vokatry ny manjombona ny andro amin'iny afovoan-tany manontolo iny, manodidina ny 15 ka hatramin'ny 17 ny maripana ambany indrindra, raha toa ka 24 ka hatramin'ny 25 ny maripana ambony indrindra. Nahitana fidinany koa moa ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana, manodidina ny 23 ny ambany indrindra ka hatramin'ny 24 ary 29 ka hatramin'ny 32 ny ambony indrindra. Aty andrefana moa mbola manevokevoka hatrany satria dia 24 ny maripana ambany indrindra ary 30 ny mihoatra kosa ny maripana ambony indrindra. Mbola any Mahajanga no ahitana izay ambony indrindra izay, 34 degré Celsius. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny asabotsy kosa indray dia mbola voahazona indrindra moa fa ny tolakandro ny rotsak'orana amin'ny faritra maro manerana ny nosy, afa-tsy faritra vitsivitsy tahaka ny hoe aty amin'iny Atsimo Andrefana sy Androy sy Anosy manodidina ny Ihorombe, tapany andrefan'ny Ihorombe iny sisa no ho maina. Raha ny maripana mikasika an'izay sabotsy izay dia midina hatrany aloha ny aty amin'ny afovoan-tany satria dia manodidina ny 16 ka hatramin'ny 24 ny maripana aty amin'ny afovoan-tany, raha toa ka 23 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanana ary 23 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefana. Mbola i Mahajanga hatrany no ahitana izay maripana ambony indrindra izay, 33 degré Celsius. Farany ho an'ny alahady dia voatazona hatrany ny rotsak'orana ary somary ho betsaka izay ho an'ny Vatovavy Fitovinany Atsinanana. Mahazo ny iny ilany atsinanan'ny Analamanga sy Vakinakarana iny dia ho betsaka ny rotsak'orana ho an'ny alahady manokana. Ny sisa maina moa izany araka ny tahantsika amin'ny sary dia ny morontsiraky ny faritr'i Sava ary amin'ny tapany atsimon'ny Atsimo Andrefana hatrany sy ny faritra Androy ary ny faritra Anosy mahazo an'ny faritra Ihorombe sisa no ho maina. Mikasika ny maripana ho an'ny izay alahady izay moa dia mbola midina hatrany raha ho an'ity amin'ny faritra ampovoan-tany satria dia manjombona hatrany aloha ny andro amin'ny ankapobeny mandrahona raha ho an'ny ambony indrindra, izany hoe 23 sisa no maripana ambony indrindra, ny ambany indrindra aloha dia mbola 17 degré Celsius. Manodidina ny 23 ka hatramin'ny 29 hatrany ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 23 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Dia izay ary no azo natolotra anao indray tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.